Mpiaro anay. Faly miarahaba antsika tsirairay avy indray tratry ity talata fa efatra amin'ny volana jona ity. Misaotra an'Andriamanitra isika satria nomeny ny tombon'andro hatrany. Ary ihany koa ny teniny izay manazava antsika sy mankahery antsika mandrakariva. Alohan'ny hidirantsika ny hamofon'aina anio dia hivavaka isika. Ry Tompo Andriamanitray ô, atolotray Anao ny haja, ny dera, ny laza sy ny voninahitra satria mendrika izany Ianao. Ianao ilay Mpahary ny lanitra sy ny tany, Ianao ilay nanome ny Zanakao ilay tokana ho faty hisolo voina anay. Ianao no hanandratanay ny vavaka amin'ity maraina ity. Ka mangataka aminao Tompo mba hamela ny fahadisoanay ary feno izahay ho zanakao malalanao ka ho vita fihavanana aminao amin'izao maraina izao ka hahatsiaro fa eo anilanay mandrakariva ianao. Ny teninao izay ho raisinay anio anie hampitondra fanantenana vaovao indray ny fiainanay. Amin'ny anaran'i Jesosy, Amena. Lohatenin'ny mofonainantsika androany dia manao hoe fanorenana azo antoka. Nalaina amin'ny Korintiana voalohany toko fahatelo andininy faha-11 sy hatramin'ny faha-13 manao hoe, Fa tsy misy mahay manao fanorenana hafa afa-tsy izay natao, dia Jesosy Kristy. Ary raha misy mandrafitra volamena na volafotsy na vato tsara na hazo na bozaka na mololo Eo ambony fanorenana, dia aseho avokoa ny asan'ny olona rehetra fa ny andro no hampiseho azy, satria aseho amin'ny afo izany andro izany, ka dia hozahan-toetra amin'ny afo ny asan'ny olona rehetra. Amena. Tahaka ny afo mampiseho sy manavaka ny volamena, ny volafotsy, ny vato tsara, ny hazo, ny bozaka ary mololo dia toy izany ihany koa ny andro fitsarana izay hisedra ny toetran'ny olona, ka ho hita miavaka ny toetra voatefy tahaka ny an'i Kristy sy ny toetra voavolavolan'ny fo izay feno fitiavan-tena, ho levona izay rehetra tsy misy vidiny. Fa ny tena volamena kosa dia ny finoana tsotra sy manetry tena dia tsy ho levona mandrakizay, tsy mba mety lo mantsy izany. Na iza na iza dia mety ho tonga araka izay tiany hahatongavana. Tsy ho azo amin'ny alalan'ny fanabeazana na amin'ny alalan'ireny fanangonan-karena ireny na fahazahoana voninahitra araka izao tontolo izao ny toetra maha izy ny olona anankiray. Mba hamolavolana ny toetra tsara ankasitrahan'Andriamanitra dia ilana ny ezaka feno faharetana. Mila manohitra mandrakariva ny herin'ny maizina isika raha irintsika ny hitehirizana ny anarantsika ao amin'ny bokin'ny fiainana. Tsy tsara lavitra ve ny hanana ny anarantsika ao amin'izany boky izany e? Mba hiarahantsika monina amin'ny anjerin'ny lanitra mandrakizay toy izay ny hoderaina eo amin'ity tany ity. Mandritra ny androm-pahasoavana omena antsika dia samy manorina toetra Hotsarain'ilay Mpitsara ny tany rehetra isika. Ny asa tsirairay ataontsika eo amin'ny fiainana dia toy ny vato izay arafitra ho trano anankiray. Ny fahaiza-manaon'ny tsirairay no mandrafitra an'izany. Ary izany ihany koa no mitondra antsika ho amin'ny tsara kokoa. Mampitandrina antsika ny Soratra Masina mba handinika ny tsara ny Tenin'Andriamanitra isika mba hahazo antoka ny fanorenantsika. Raha eo ambonin'ny vatolampy isika no manorina, Eo amin'ny asa madio sy mendrika ary marina dia ho kanto tsara lavitra sy tsara rafitra ny tranontsika ary ho tempoly azon'ny Fanahy Masina honenana tokoa isika. Ary izany no iriko aminao amin'ity maraina ity, mba ho tsara fanorenana anie ianao, dia ny finoana tsara fiorenana ao amin'i Kristy irery ihany, ka tsy hangozohozo raha sendra ny tafio-drivotra, tsy ho lasan'ny riaka rehefa miakatra ary ho mafy ny olana fa hajoro mandrakariva satria efa tsara orina ao amin'i Kristy. Amen. Andriamanitra Rainay tsara indrindra ô, dia tianay tokoa raha mba ho tsara orina izahay ny aminao. Tsy ho vitanay samirery izany, ka izany indrindra no italahoanay aminao, dia ny mba hahatonga anay tsara orina. Iasao ny Fanahinao Masina anie ny fiainanay, ka aoka ny tafiky ny lanitra rehetra ihany koa hampianatra anay mba ho tsara omana izahay rehefa tonga ny zavatra mafy, ary efa vita sedra ihany koa izahay, satria efa nanomana anao e. Nomaninao izahay ny amin'ny ady. Dia mangataka aminao aho, maro aminay eto no kivy, maro aminay ny sahiran-tsaina ny amin'ny zavatra maro, ankininay feno am-pelatananao ny fiainan'izy ireo. mba hitraka ny aminao satria mafy ny zavatra ady antrehana amin'ity fiainana ity. Ianao kosa efa niteny aminay manao hoe aza manahy ianareo fa Ianao no hiady ho anay tokoa. Amin'ny anaran'i Jesosy, Amen. Tsarovy re ny Tomponao.